Lasy nitondra fahombiazana ity lasy fanantenana 2024 izay nataon'ny fanilon'ny Madagasikara taty amin'ny diocèse-ny Ambanja noho ny fahatratrarana ireo tanjona nentina nampitombo ny lentam-pahalalana ireo beazina. Hoy ny tonian'ny lasy raha namintina ny 5 andron'izy ireo teto. Raha ny lasa manokana izay entina ho an'ny beazina dia nahatratra ny tanjona izay napetraka isan'andro. Ny andro voalohany natokanay kokoa amin'ny hoe tantaran'ny scoutisme. Ny andro faharoa dia niompana kokoa teo amin'ny sampana. Dia ny andro fahatelo tena nampiatra an'izay teknika izay ka hoe na ny fandrahoana na ny fisakafoanana dia natao tany ivelany daholo na andro na ndendeha tany nampiasa ny mahasikoto tanteraka zany. Dia ny andro androany dia natokanay ho amin'ilay hoe traikefa mampitombo talenta. Ireo dia fandaharam-panabeazana manokana izay mahakasika ny ankizivavy. Ankoatran'ireo fahalalana maro azo teto dia fahitana toerana sy ireo namana avy amin'ny lafivalon'ny nosy no tombony beazo nandritra ny lasy. Hoy ireo beazina raha naniry ny tohizany isan-taona. Za zany tsy nanegny nandeha tato satria maro be raha tsy haiko dia lasa haiko. Dia ahaizako ologno tsara hitako misy filoha zao tsara hitako dia lasa haiko. Ny fivoriam-ben'ny Brafoibe indray no hamaritra ny toerana sy daty hanaovana ny lasy ny fanilon'ny Madagasikara ho an'ny taona manaraka.